Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy ankafarinina indray ary no hihaonana aminao hanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'ny telo andro manaraka dia saika aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny nosy iny, ny ampahatelony avaratry ny nosy amin'ny ankapobeny no hisy ny orana tandrifin-drahona, izany hoe tsy ho marin-toerana izany amin'ny ankapobeny ny atmosfera amin'izay toerana voalaza teo izay raha toa ka any amin'ny faritra sisa aloha dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Ao anatin'izay ihany koa dia somary misy fikorontanana kely any amin'iny avaratra atsinanan'ny nosy iny ka dia hiteraka rotsak'orana somary betsabetsaka izany ho an'ny faramparan'ny herinandro, izany hoe zoma sy ny sabotsy sy ny alahady any ho any ho an'ny faritra Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Mety hananika hatramin'ny 50 ka hatramin'ny 100 milimetatra ny Rotsak'orana andrasana ao anatin'ny iray andro. Ny mahakasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny rahampitso maraina aloha dia maina ny faritra maro manerana ny Nosy, hita taratra ny masoandro mibaliaka aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, izany hoe Vatovavy sy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taloaniary no misy ny orana tandrifin-drahona. Ny ankoatr'izay izany dia maina. Tolakandro kosa indray dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny atsimo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Taolaniaro hatrany faritra Anosy izany dia aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe ny faritra ilany andrefan'ny Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Vakinakaratra iny ka hatraty amin'ny Ihorombe. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny atitan'ny faritra Itasy sy Bongolava rehetrarehetra iny, dia torak'izany ihany koa aty amorontsiraky ny faritra Diana. Ny ankoatr'izay kosa dia fandibin'ny rahona sy ny masoandro. Tombatombana ho an'ny maripana ary raha ho an'ny rahampitso alarobia dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Raha ny morontsiraka atsinanana kosa indray dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 33 ny mafana indrindra ary mihoatra ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha manerana ny nosy moa ny jerena dia 36 degré celsius no mafana indrindra izany hoe ny faritra Maevatanàna. Eo antsika indray izay ho an'ny alakamisy dia saika aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany no misy ny orana tandrifin-drahona. Aty amin'ny faritra tapany avaratry ny faritra atsinanana mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo kosa, aty amin'ny ilany atsinanan'i Sofia mahazo ny faritra Sava sy Diana dia ahitana orana ihany koa, hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny alakamisy dia mbola 28 ka hatramin'ny 30 hatrany aloha mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 34 raha ny morontsiraka atsinanana ary dia mihoatra ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafampana any amin'ny faritra atsimo andrefana any 36 degré celsius, tafakatra hatramin'ny 37 kosa any Maevatanàna any. Amarantsika ny toetry ny andro ary ao an'ny tontolo andron'ny zoma dia ahitana orana ny ampatelony avaratry ny nosy amin'ny ankapobeny, izany hoe faritra Diana, ny faritra Sava, ilany atsinanan'i Sofia, mahazo an'i Ambatosoa sy Analanjirofo, ilany avaratry ny tapany avaratry ny faritra atsinanana. Manjombonjombona aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety hiarahan'ny erikerika kely eny Antsiafatsefana eny, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29, mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, somary misy fidinana misongadina ny avaratra atsinanana, 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius. Manerana ny nosy aloha dia Toliara tafakatra hatramin'ny 37 degré celsius. Mahakasika ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra indray dia antonony ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra ho an'ny eto Antananarivo renivohitra, manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny rehetra rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro avy kosa no jerena dia vinavinaina hijanona ho antonony amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.